Izay ny mino famitsipaka ny hamadihana ireo borobotany ny tondrenivohitra kokomina iray ny antoko politika tiko Madagasikara namorom-panao gazety izy ireo ary nitondra ny fomba fijery. Sy ny fiantsoana roampanao gazety zany eto amin'ny tima Antananarivo renivohitra distrika eny dia fanomerana tanteraka ny fikasana izarazarana Antananarivo renivohitra satria tsy tiana hivahoaka ny izarana amin'ny Antananarivo a tsy avy aminay io hevitra io tsy avy amin'ny hevitra na Antananarivo io ka mandray manana didy zay a mampandeha ny depute nolaniana sy nampandeha nataony izy ampandany anazy manana didy zay miteny amin'zareo hoe ny feona hivahoaka no entinareo tsimbazaza ka feona hivahoaka misy ny tima zany a eto amin'ny distrika Antananarivo enina no miteny hoe aza mifidy an'io lalàna io a fa ny feona hivahoaka no tokony hotaterinareo any. Misy olana be dehibe ny fandanian'io lalàna io, misy olana be dehibe nany amin'ny fotodrafitrasa fotsiny aza. Dia manina anao sina super mera, misy mera lehibeandreo hoe enina fidianareo efa vovindom-baoka anareo e, dia manina indray anao sina anankiray. Manohitra fotsiny antsika hoe ao Paris a misy arrondissement roapolo tsy misy super mera zany a, ka ndre antsika voenina kely io ve dia hoe sina super mera. Anisan'ny tsy mampety an'izy zany zay dia adidinay ny mampandrehan'ireo depute ireo satria efa nanome hevitra izy dia isaoranay, nanome hevitra zany hoe tsy hampandany an'io isaoranay a, fa mbola manamafy any zay a, taritony namana tsy andany an'io. Nisosokevitra hafa izay efa nitantana any Antananarivo, efa nadio ny tanàna, nadio ny mpivarotra, nalanaka ilay arabe, efa nitantana an'io zahay ka avereno amin'ny mahay mitantana rehefa tsy vita ary alefaso fifidianana.